Ankasitrahako ianao tsy misaraka aminay fa manaraka hatrany ny zana-pandaharana Météo. Manolotra ny arahaba raha tompokolahy sy tompokovavy. Raha ny mahakasika ny mety ho toetry ny androntsika amin'ity faran'ny herinandro ity aloha dia saika hanjaka indray ny zavona eto amin'ny faritry ny afovoantany sy ny ilany atsinanan'ny afovoantany indrindra indrindra. Raha ho amin'ny alahady ho avy izao sy ny alatsinainy izy io dia somary mihitatra kely aty amin'ny manodidina ny Alaotra Mangoro, Analamanga, ny ilany atsinanan'ny afovoantany ary ny tapany atsimon'i Madagasikara. Etsy ankilan'izay ry zareo dia hiverina hisitraka orana indray isika any amin'ny tapany atsimon'i Madagasikara iny amin'ny alahady ho avy izao. Izany hoe aty amin'ny faritra Anosy, Androy, Atsimo Atsinanana, Ihorombe ary manodidina ny Haute Matsiatra iny. Fa amin'ny alatsinainy ho any ho any kosa no vinavinaina hisitraka orana ihany koa isika eto amin'ny faritry ny afovoantany, izany hoe eto Analamanga, Bongolava, Itasy, Vakinakaratra, Amoron'i Mania ary Haute Matsiatra. Mihitatra tsikelikely moa izy io any amin'iny tapany atsimon'i Madagasikara iny. Raha ny mahakasika ny maripana kosa indray dia somary ahitana fiakarany kely izy amin'ity faran'ny herinandro ity. Andao ary hojerentsika amin'ny antsipiriany ny mety ho toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina. Hahazo orana malefaka izao ny aty amin'ny manodidina ny Antalaha sy morontsiraka Analanjirofo iny raha saika ho maina avokoa ny faritra sisa rehetra aorian'ny fisavan'ny zavona vao maraina eto amin'ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoan-tany. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia saika andrahona aloha amin'ny ankapobeny any amin'ny manodidina ny Antalaha, Analanjirofo ary Toamasina. Torak'izay ihany koa ho antsika any Itasy, Vakinakaratra, Amoron'i Mania ary Haute Matsiatra iny. Ny faritra sisa rehetra moa dia andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy amin'ny ankapobeny. Raha ny maripana voatombantombana izao, ho amin'ny rahampitso maraina dia manodidina ny 13 ka hatramin'ny 14 degré celsius eo ny eto amin'ny faritry ny afovoan-tany. Ny morontsiraka moa dia eo amin'ny 19 ka hatramin'ny 23 degré celsius eo eo. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia mananika hatrany amin'ny 25 degré celsius ny eto amin'ny faritry ny afovoan-tany, raha toa kosa ka 34 degré celsius ny any manodidina ny Antsohihy sy Maevatanàna. Andao ary hojerentsika amin'ny antsipiriany indray ny mety ho toetry ny andro ho an'ireto firenen-dehibe ivelan'i Madagasikara ireto. Azo orana malefaka izao ny any Paris, raha toa kosa ka raha-kotroka izany any Nairobi. Ho an'i Milan, Johannesburg ary Bangkok kosa dia hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro. Fa raha ho an'ireo nosy kely ivelan'i Madagasikara kosa indray dia azo orana malefaka amin'ny manodidina an'i Comores, raha toa kosa ka maka helika tandrifin-drahona izay orana izay ho an'i Maurice sy Seychelles. Ho an'i La Réunion moa dia hibaliaka tanteraka mihitsy na andrahona vitsy amin'ny ankapobeny. Dia izay indray raha tompokolahy sy tompokovavy no afaka natolotra fa dia misaotra anao nanaraka anay hatramin'ny farany. Manome fotoana anao ary ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko!